Afaka telo andro kosa dia hanomboka ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena satria dia amin'ny 50 volana oktobra izao no hanomboka amin'ny fomba ofisialy izay fampielezan-kevitra izay no marin'ny sekretera nasional ny antoko TGV Hera Somaromaka ny fiandohan'ny herinandro ity tsy nizara fa miombona ny mpanohana ny kandida larana fahatelo andro rajaolina ranonambarany volana voavy sy tsirakodarson Anomboka ny 50 volana oktobra 2024 ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Raha ny zava-misy dia misy rafitra telo izay manohana ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina. Eo ny TGV izay tokony hanolotra azy ho filoham-pirenena, misy ihany koa ny UPAR ary ny Armada. Tena tsy misy olana mihitsy ny fandraisan'ny UPAR sy ny TGV amafisiko eto amasekretera nasional anahy. Ny UPAR dia ireo olona anisan'ny mpanao politika nyresahako eto tsy anao TGV, anisan'ny olona mahatsapa fa inona ny zavatra vitan'ny filohan'ny Rajoelina? Olona azo raha miasa ve izy? Fa ny metinisy dia hoe le olona zay mieritreritra hoe zarehefa UPAR dia za afaka manao an'izay. Ny UPAR dia tsy maintsy hifandamina ny TGV a tsy sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny zavatra zay atao. Manohana ireo ohatrany hoe samy manohana fa ny kleba misy anazy ny samy hafa, samy manohana fa ny lalana fahitany azy hoe ato ny misy samy hafa fa na tonga ary ny fotoana amin'ny amin'ny fotoana zay tokony hoe zay manko ny eritreritra sasany mi-députation ohatrany miaraka daholo ireo rehetrarehetra tsy hanolotra kandida be da be zany ireo fa fandaminana ny kandida hoe any amin'ny distriktia mba hoe fandaminana ihanina nataontsika satria tsika samy manohana ny filoha fa tsy misy problème zany a ny UPAR ny TGV a ary ny Armada ireo de anatin'le vovona anankiray a isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina satria président Andry Rajoelina ny tohanany rehetrarehetra. Ny UPAR ary ny Armada izay samy manamafy ny fanohanana ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina ary nilaza fa hirotsaka ny sehatra andresy lahatra ny vahoaka hifidy.